Manolotra ny arahaba ho anao an-tokantrano amin'izao fotoana izao. Ny météo no hitanao amin'ny fahitalavitra raha izao anao no mijery ny fahitalavitra anao. Momba ny toetrantsika amin'izao dia mbola alizay somary matanjaka hatrany no mandrafitra ny toetrandro. Raha izay izany dia mbola somary andrahona hatrany raha iny ilany atsinanan'ny nosy iny. Mety hisy orana malefaka moa izany ary misy erika indraindray. Ny rivotra moa dia mafimafy hatrany ny fitsokany raha amin'ny tapany avaratry nosy sy aty amin'ny atsimo andrefan'ny nosy iny. Fa alao ary jerentsika hoe ahoana ary ny vinantoetrantsika rahampitso. Raha ny maraina izany dia hisy orana malefaka amin'iny faritr'i Sava, ilany atsinanan'i Sofia, Analanjirofo ary atsinanana iny. Ny aty afovoantany moa dia andrahona ny andro ary mety ho arahana herika izany. Somary andrahona koa ny andro raha aty amin'ny faritr'i Diana sy aty amin'ny faritra atsimo atsinanana aty. Fa hisy zavona kosa ny maraina raha aty amin'ny faritra Androy, Anosy ary atsimo andrefana iny. Ny faritra sisa moa dia hitantsika amin'izao fa mibaliaka ny masoandro. Raha ny tolakandro indray dia toy izao indray ny vinavinantsika. Hisy orana malefaka hatrany amin'iny Sava, Analanjirofo Atsinanana ary Vatovavy Fitovinany. Ny aty afovoantany moa izany dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro fa vinavinaina ho hisy herika izany ny takariva. Somary andrahona kosa ny andro raha amin'ity amin'ny faritr'i Diana sy Atsimo Atsinanana iny ihany. Ny faritra andrefana moa dia mbola ny masoandro hatrany no manjaka. Toy izao indray ary ny vinavinan'ny maripana-ntsika rahampitso. Raha ny rahampitso maraina izany dia 7 degré celsius iny Antsirabe iny fa eo amin'ny 10 11 raha ny afovoantany ambiny. Mahita antsika amin'izao fa somary nidina kely ny maripana raha aty amin'ny faritr'i Toliara aty, izay tafidina 15 degré celsius vokatry ny fisian'ny zavona izany. Raha ny tolakandro indray dia 31 degré celsius izany maripana vinavinaina ambony indrindra raha ny rahampitso, izay amin'iny faritra andrefan'ny nosy iny no misy an'izany. Fa raha ny aty afovoantany moa dia eo amin'ny 20 19 degré celsius izany, ary raha amin'iny ilany atsinanana iny dia 24 25 degré celsius. Toy izao indray ny toetrandro amin'ireto tanan-dehibe ireto. Andrahona ny andro any Paris, Nairobi, Maurice. Hisy orana tandrifindrahona moa ny any Comores sy Seychelles. Ho ara-kotroka izany any Bangkok, fa any Milan sy La Réunion dia ho tsara ny andro, izany hoe hibaliaka ny masoandro. Izay ary ny afaka ho atolotra anao amin'izao alina izao. Metraka ny mandra-pihaonana indray. Veloma tompoko.